Voalohany aloha zany a, ny eo amin'ny resaka toerana zay fa efa ahafantarana Madagena. Madagena no lehibe a, eo amin'ny resaka salon zany a, amin'ny resaka surface. Misy zany a ny eo amin'ny palais de sport anatiny a, dia misy ihany koa ny palais de sport ivelany. Dika zany zay avy hatrany fa misy mpandray anjara maromaro a amin'ity taona ity zay vaovao a, raha mitany tamin'ny heritaona. Ma 5 amby 5 zany nisan'ny fianarana ambaratonga ambony manerana Madagasikara io a, ho tonga andray anjara manditra ity salon ity zay ahitana faritra tsy ataoko hoe na 20 fa amin'ny faritany enina zay efa mazatra antsika. Fa telo a sady farany fisian'ireo filiera vaovaovao maro be izy ireo, fahasongadina manokana amin'ity taona ity zany a ny fisian'ny conservatoire na musique, zany hoe raha nianatra momba ny andalondalona kokoa makasika ny resaka mozika isika, dia tsara ny fahatongavantsika ny amin'ny palais de sport Mahamasina, mahafantatra ny kokoa hoe afaka atao tokoa ny manohy fianarana ambaratonga ambony a eo amin'ny sehatry ny mozika amin'ny ankapobeny a zay zava-baovao. Fa ny filiera manaraka ihany koa dia ny fisian'ny fikolokoloan'ny teknôlôjia vaovao amin'izao fotoana izao, zay ataontsika hoe mpianatra afaka manohy fianarana any an-trano izy, fa tsy voatery mianatra any ambony tabilio intsony rehefa afaka baka. Mety maromaro ny mpianatra nefa liana amin'izany ary amin'ity taona ity misy maromaro ireo fianarana izay manome tolotra mahakasika an'izay fianarana tsy mankany ampianarana izay na atao hoe e-learning fa mianatra amin'ny alalan'ny ordinatera, amin'ny alalan'ny internet any an-trano. Ny kritera moa zany a dia marihana aloha zany fa Madagena tamin'ity taona ity a dia na feno 5 amby 10 taona teo amin'ny fikarakarana sy ny tontolon'ny fianarana ambaratonga ambony, marihako eto hoe tsy miankina na le hoe privé. Ny fiaraha-miasa hatramin'izay dia efa ireo fianaranandireo a hatramin'izay nisy iny nefa niara-miasa tamin'ny Madagena, ary misy ireo vaovao, misy ireo tranainy a, fa amin'ny ankapobeny izy ireo ara-dalàna daholo a ny mandray anjara ao anatin'ny salon Madagena. Marihako fa no manarakaraka an'izay kosa nefa dia ny tsara ho fantatry ny mpianatra, tsara fantatry ny ray aman-dreny a, dia ny fianarana ambaratonga ambony a dia eken'ny fanjakana daholo ny fisokafana. Fisokafana hoy a samihafa manko izay. Fa faharoa ny resaka diplôma no misy karazany a hoe eo an-dalana maara-dalàna azy a na ny fa hoe ara-dalàna izy a hatramin'izay, satria ny filiera marihana fa misy ny vaovaovao dia misy ny efa tranainy a, dia ireny zany ao anatin'ireny no mila jeren'ny mpianatra tsara le hoe ity filiera ataoko ity ve na ity le fianarana lehako ity ve filiera ao anatiny ve efa ara-dalàna, satria farahan'ny fianarana fa amin'ny ankapobeny a ara-dalàna daholo no manjanjara ao anatin'ny salon Madagena. Ny tanjon'ny salon zany a tahaka itony a dia afampafantarana ny mpianatra izay vao afaka bakalorea zany a hoe inona ny zavatra azony atao ao aoriana ny baka, fa mba tsy hijanona fotsiny eo amin'ny hoe afaka baka dia ho aiza, fa rehefa afaka baka ianao dia tokony manohy fianarana ambaratonga ambony foana, ary marihana fa ny fianarana ambaratonga ambony aty amin'ny sehatra tsy miankina no tena sahan'ny Madagena mandritran'izay a taona maromaro ny sinzany. Ny trophée Arc Fo Europa 2016 zany a dia atao hoe maripakasana iraisam-pirenena azon'ny Madagena tao anatin'izay a 5 amby 10 taona nisy iny zay, satria marihana tamin'ny taona 2020 a no nitsangana Madagena voalohany, izay karakara ny tontolon'ny fianarana ambaratonga ambony a nampafantatra ny mpianatra, nampafantatra ny ray aman-dreny a, ary nisy fiaraha-miasa teo amin'ireo université sy grandes écoles institut maro teto Madagasikara karakara manolotra ny mpianatra zany hoe inona zavatra atao rina bakalorea. Dia ity loka lehibe ity a zay marihako izy a fa efa maro ny malagasy nahazo azy a, fa ny tamin'ity taona ity Madagena no malagasy nahazo azy tany Allemagne, dia voninahitra lehibe ho antsika malagasy zany izy ary fisaorana ihany koa no apetraka ay ho an'le fianarana, ho an'ny mpianatra sy ho an'ireo mpanjifa rehetra, ary indrindra moa zany ny mpanao kasety ihany koa, satria tamin'ny alalan'izy ireo a sy ny fiaraha-miasa hatramin'izay a no antony nazahoana n'ity loka iraisam-pirenena Arsof Europa 2016. Ho an'ny Madagena zany le izy dia midika hoe ny zavatra rehetra natao sy natolotra ho an'ny mpianatra, ho an'ny ray aman-dreny, ary indrindra ho an'ireo fianarana dia atao hoe nahafa-po, satria izy ity maripakasitrahana tsy aveto amintsika eto Madagasikara fa fiandrian'ny iraisam-pirenena, satria marihako teo fa ny fiaraha-miasa Madagena dia misokatra amin'ny iraisam-pirenena ihany koa, satria tsy fianarana ambaratonga ambony eto Madagasikara ihany miara-miasa aminay fa ny avy any ivelany ihany koa miara-miasa Madagena, dia anisany zany a hoe nahafa-po an'izy ireo satria ny fikarakarana, satria Madagena tao amin'ny sehatra ny fikarakarana foana na salon io na boky io na événement io a makasika ny études supérieure zany a, dia izay no anisany hoe mafaly ao anatin'ny izy.
Η τιμή που φούλτω να μανάρα καζάνια, τη ελάτσι και μάλλον φούλτω τεκνολογία, τη γύζα κομματασιόν να ζάνια, ανάρα καζέ τεκνολογία φοφόα, σε φόκαμψου, σε τόνα εισαί. Άρα κομμαρία κουτιότα, η δεσέα της δεκατά μου πήρε και να αρνατούτια, είφα μίσηλα η απλικασιόν. Σα ήφου μανακρά, είφα πιάνατσο. Μαλάλα πιπικούζα, μα κάσκε φέτα να παρατούν καμπούνικούμ, τάτς, μα φάνταζα νησιρούμα, αμνάρα τεκνοσίνα, λέει τηλεφώνα, smartphone να ειρήνε, ουάβια, κούμουζα, αν φτώνα από φάταρα νησιά, μου φούμπα μου νησιάς.